L'actu du jour. Finaritra aby Ragnandria, akory aby isika. Raha ny marina moa dia mbola ao anatin'ny congé annuel aho amin'izao fotoana izao, kanefa amin'ny maha sentinelle ny tena, izany hoe mpitily moa izany eny ambony, ahoana re ilazantsika azy hoe eny ambonin'ny tour de contrôle eny dia tsindraindray aho mandray fitenenana ka heveriko fa fotoana tokony handraisana fitenenana izao ilazana amintsika ny zava-misy ankehitriny. Ny lohateny izay napetrako alohan'ny fiandohan'ny ity ilay, tsy hoe fiandohan'ity ilay fa annonce, annonce, annonce ve filazana izany? Annonce-n'ny live izay ataontsika eo dia hoe ça sent le soufre. Izay no lohateny nataoko azy, nataoko lohatenin'izao live-tsika androany izao. Haintsika tsara dikan'izany hoe ça sent le soufre zany, zany hoe mamofona zavatra soufre zany, zavatra atahorana mety hipoaka, mety hirefotra, ohatran'ny hoe karazana ohatran'ny hoe afo zany e. Antsika zao rehefa ao an-trano dia mare maimbo raikitra dia tandremana tsara sao dia tonga misy court circuit ao dia mi-verifier sy ny sisa sy ny sisa. ao anatiny daholo izany ka izay indrindra no mahatonga ahy hanao an'ity live video androany ity. Impiry moa izahay teto amin'ny mandeha ve ny micro-ntsika any? Mangataka retour kely hoe? Fa ohatran'ny tsy mahita. Ho antsika mpanaraka. Mandeha? Ok, d'accord. D'accord, mandeha zany. Azafady fa aleo ihany manontany mantsy sao dia lasa miteny ao anatin'ny vide. Ah, ça sent le soufre hoy aho satria nahoana? Impiry moa zahay fanorenana miabo. Za eto zany raha miteny dia tsy amin'ny anaran'ny tenako samirery fa tsy maintsy amin'ny anaran'ny fanorenana miabo. Tsy hoe tsy maintsy moa zany fa zay ny fikambanana misy ny tena. Dia niteny zay hoe ary tsy mbola miala foana ity analyse des constats ny zava-misy eo anivon'ny raharaham-pirenena dia hoe ny régime misy amin'izao fotoana izao hoy izahay ary mbola tazominay izay dia régime de cohabitation izany hoe fiarahana tsy fiaraha-mitantana. Samy hafa koa mantsy ny fiaraha-mitantana fa cohabitation hoy aho satria tsy nanana olona zany fanavaozana zany fa sur le tas teny dia tsy maintsy manao mercato kely, hainareo zany mercato zany ohatran'ireny mpanao baolina ireny amin'izao fotoana izao zao hanomboka ny saison dia mandeha mividy joueur etsy sy eroa, andao ampidirina ary amin'ny PSG i anona ary vidiana amidy amin'ny ranona i anona dia mi-recuperer-na. Dia ohatr'izay mihitsy amin'izao fotoana izao, ao anatina mercato hitanareo ny karazana va et vient na échange entre ana antoko misy tazanareo tapoka ary amin'ny ilany sy ny sisa satria tsy manan'olona ny régime fanavaozana satria tonga teo par hasard, aleo ataoko mihitsy izay teny izay, donc tsy misy unité fa unité de façade no tsy maintsy aseho amidy amintsika vahoaka. Mba hinoantsika fa iray hono zareo. Ataoko hono aloha. Ary izany dia hita taratra amin'ny zavatra miseho fa tsy hoe allégation na hoe spéculation, ohatra fotsiny ireny scandale niarahantsika nahita tamin'ny nanafihana an'ireny sinoa ireny, aa tsy olonay ireny hozy izy ny présidence fa izy nanao amin'ny anaran'ny tenany, nisy nanafika tery amin'ny Jovena dia lazaina hoe garde du corps ny Ministre ny justice dia hoe aa efa tsy tao aminay efa ela izy. Hitanareo fa tena tsy fantatra tsony hoe iza no inona satria samy mandeha satria olona natambatambatra mba hanao an'ilay régime misy fotsiny. Donc ny scandale manamarina an'izany, ny zavatra miseho manaporofo izany ary ny communication koa. Ny communication ndry zareo dia mihazakazaka, jerenareo tsara fa vao vita zao ty live-ko ty dia ho avy ry zareo zay tsy tononiko anarana eto hanao communication koa rehefa avy eo, pompeo ozy tsika, ka isaky ny misy zavatra miseho dia maneho fa misy an'izao misy an'izao dia rehefa ny olona zay no mihazakazaka amina communication après le après le coup dia ao raha. Manaraka an'izay, tsaroanareo ve izaho namoaka statut teto ary assumeko le statut, de mbola ho averiko eto le izy nosoratako tamin'izay fotoana izay teo amin'ny rindrin'ny pejy RJL hoe: "Rahoviana hoy aho ny divorce ny PRRM sy ny PAN?" Dia nisy rahalahako anankiray zay tsy tonoko anarina fa il va se reconnaître, zay aviavy be mihitsy, tonga de nandesondesoka ahy, nanao teny maherihery mihitsy aza, fa tsy mampaninona azy zany fa voakitika any amin'ny corde sensible an'izy a. Saingy ny fomba nandesoany ahy tam'izay fotoana izay dia feno maladresse. Na ianao mantsy rehefa manao réaction de tsy any aminao zay ny main fa any am'le nanao an'le action, donc tsy maintsy ao anatin'ny fikoropahana na ny communication, satria mandeha amin'ny émotion ianao fa tsy mandeha ntsony amina raison. Dia ny communication namaliny io rahalahy io anahy tam'izay fotoana zay, ary nanao lavabe mihitsy izy tao amin'ny pejy, de zao ny teniny, dixit hoy io rahalahiko io hoe: "Tsy avelana isaraka zany izy mirahalahy zay." Tsara ny teninao rahalahy, teninao zany, tsy avelana isaraka izy mirahalahy. Tsy haiko, malheureusement ou heureusement, vous vous adressez à un théologien, encore un exégète, mpanao heviteny io no kilalaoko maraina, atoandro, riva, dia ny scruteko le fezateninao hoe tsy avelanay hisaraka ireo. Intéressant be lay non di hoe tsy avelanay, zany hoe mitady hisaraka zany fa tsy avelanay fotsiny, zany hoe tazomina amy ravi-pataloha fotsiny zany mba tsy hisaraka. De nangina aho fa tsy maninona na de nytraitena partout lenao aza, satria aviavy be daholo nareo mianakavy avy eo, fa io ane tsy zay be avy feo e no midika inona e. Fa hoy aho foana hoe: "Laissons le temps faire son travail", avelao ny fotoana haneo fa aseho ny karatra eny foana e. Zay ihany nanay politique d'usure ity, tsy resaka oeraoera fa ity resaka usure nanay maharipery zahay, avelanay ny fotoana haneo ny marina io izy io, fa mipotra le izy zao aloha iverenako zay rehefa avy eo. Ça sent le soufre hoe aho. Inona ny analyse ny zavatra mitranga am'izao fotoana zao? Hamaripa amerina aminareo fotsiny, satria ny mémoire collective populaire de 15 jours hoy aho ny faharetany. Donc zany ny anjaranay koa eto zany dia mampatsiaro, sentinelle fotsiny, fa karazana mémoire du peuple, satria mora manadino tsika, tsy menatsiny ao ny adi-piainana, ny fivelomana tsy maintsy atrehina, donc raisina ho adidy zany. Inona ny zavatra misy tatoato tao ao? Dinika politika hitanareo reny sary reny a, ny PRRM miaraka amy Ravalomanana, Rajao, avy eo PAN, de avy eo ny président CENI, de avy eo ny KMT, de tsy haiko misy hafa koa ngambany izy zay, Norbert Ratsirahona a, le tena zava-dehibe iverenatsika nefa avy eo. De ny any fanontaniana mipetraka de zao: pourquoi maintenant le dinika politika? Pourquoi pas hatramy voalohany izay nandrasantsika tamy vao azo ny fitondrana tamin'ny teny amin'ny Mahamasina? De io no nandrasana hoe conclave, de dinika politika, de feuille de route, fa nodina fanina zany. Fa maninona am'izao vao mody, ataoko hoe mody asiana dinika politika? Za tsy manaiky, tsy mihino an'io dinika politika fa mody io aho, mbola zavaiko eto ny hevitro. Donc le timing zany a en dit long ny vazaha. Faharoa, pourquoi médiatisena be le izy hoe nandray ny président teo aloha ny PRRM de alaina sary mihitsy, nandray any Norbert Ratsirahonana de nalaina sary mihitsy, sy ny sisa sy ny sisa? Pourquoi médiatiser? En politique, il y a jamais du hasard, surtout en période de crise ohatran'izao, tout est millimétré. Avela koa aloha zay, question en suspens. Nipoitra am'izay ary ngiay Norbert Lala Ratsirahonana zay nabe resaka atsika rehetra, mirapporte fait fotsiny ah, mialatsiny aminao ray aman-dreny fa oariko amin'ny l'ours qui sort d'une longue hibernation. Tanareo le ours le misitrika any anaty lavabato any izy a mandritry ny hiver, fa rehefa mivoaka izy a de mivoaka miaraka amin'ny Fa misy andro anankiray am'izay izy hivoaka, le grand ours qui sort de sa longue hibernation. Ha, ary azadino fa l'ours, quand il sort, c'est pas pour prendre des photos, hein. Tsy hoe akasary a, mais l'ours, il va à la chasse parce que lava be zay fotoana tsy nahitana azy zay, lany le réserve, de tsy maintsy mivoaka ianao à la chasse. Ary ny tantara nanamafy an'izany fa tsy zany manao allégation, fa ny fanontaniana mipetraka koa nefany: l'ours qui sort de sa tanière, en faveur de qui? Amin'ny anaran'iza? Be de be zao ny tonga de manao raccourci: ah, amin'ny anarany Andry Rajoelina. Vous êtes sûr? Je sais pas, peut-être. Fa schéma anankiray possible koa dia amin'ny anarany PRRM ihany koa possible. Tout est possible en politique, tout est possible en politique. Ny santimakitsika reo zany hoe ah, mpitolona aprimo aposy agny raha vao miakatra ambony politika ta kianjany politika, dia tsy misy an'zany hoe akama zany, fa c'est l'intérêt qui compte. Fa ny communication avoakany aminareo de ah, miaro ny tombotsoan'ny vahoaka izany, tsy mahalala an'le refrain. En parallèle an'izay a, na talohan'izay, mivoaka ny note-ny SADC. Arao tsara le izy a, fantatrareo ny contenu ale note-ny SADC. Sahotaka daholo: ah, tsika tsy mila SADC fa vitatsika reny io, patati patata, zaho fiaraha-mitatana tsy mila an'izany. Sa communication samy manao ny azy any le izy a. En même temps, arao tsara ho ala izy a, zay izy hoe ny fait ihany no ampitenentsika, tsika tsy manao hoe angamba. Ny fait nipoitra indray ny VFM vo ny taritin'ny ngay Petra Kotonena sy ny namana, vovonana miaro ny fanavaozana. Haha, fa manina no arovana nga? Misy danger anareo anie zao. Vous êtes au pouvoir, vous avez tout: l'armée, la justice, la police, la HCC, la CENI, la Haute Cour de justice. Fa inona mbola arovana aminy? Ah, misy antony ao raha mitsikitsiky sy mandeha foana ao raha toizatsika ihany. Izao indray ny manangam-bovona ny tanora. Ah, namoaka ny na napakapeo ny Gen Z, peu importe Gen Z izy io, misy Gen Z, fa nahita koa ny page Facebook ny Gen Z ofisialy manao menace, mibaiko ny mpanina hoe miala ianao. Tamiko ny ACDU, ah, intéressant là, ACDU zay matetika tsy de tena en bon terme avec la Gen Z, na de mpinamana ihany reo, satria iarahantsika malala fa ny ankabeazan'ny mpitarika ao amin'ny Gen Z, ao amin'ny ACDU, dia proche du régime ao amin'ny présidence. Tsy takona feno zany e, zoany zany. Fa raha ireo ACDU ireo no manangam-bovona hoe miala ianao sy teny mpanina, miampy ny Gen Z, inona ny dikan'izay? Dia le communication avoakany zareo koa amin'io a mitovy. Hitanao zany fa misy concertation any ambadika any. De le concertation de le, mais le communication de hoe tsy misy dikany aminay ny manala anao toy ny nanalanay any Andry Rajoelina. Mamerina ny phrase-ny zareo a. Arao tsara le izy ry mpanaraka ny pejy a. Sy ny hoe ty ny tena nanaitra tao anatin'le communication: omenao tsiny ve zahay PRRM raha ho eny Tsimbazaza ka hitaky ny fialan'ny mpanina? Oh, c'est quoi oa cette phrase? Raha miteny fotsiny hoe miala anao mpanina, ho avy any Tsimbazaza zay a, bon, ok. Fa ohatrany hoe mierany amin'ny PRRM le tanora: omenao tsiny ve zay PRRM raha ho any Tsimbazaza izahay hitaky ny fialan'ny mpanina? Fa inona ny idiran'ny PRRM amin'ny fialan'ny mpanina? Za tsy sekoly alahady, tsy haiko. Mazava amiko hoe Pourquoi demander l'avis du PRRM en public amina communication Facebook? Donc, atambaro ireo rehetrarehetra ireo, je crois qu'il y a un torchon qui brûle entre le PRRM et la PAN. Io le lazain'ny fanorenana miabo hatramin'ny voalohany fa lazainareo olo-môla, misy devoly, mampiady olona, zany ve nareo mba pasitera? Mpitily anie zahay e, sentinelle, on voit avant beaucoup de monde et on le dit à l'avance, dia mampatsiaro zay zao. Fa tsy hoe zay maniry loza, misy mantsy mandray vilana. Aseho ny karatra eny foana anie. Afaka manao communication sy gesticulation zay tianareo nareo. Fa les faits sont là. Donc, fort probable aloha ampiasa terme neutre, fort probable, mba tsy lazako hoe sûr aho, fa sarotra be moa manao mamitompy teny fantatra, fort probable tsy takona fenina intsony ilay dissension entre les deux frères, mais qui peuvent devenir des frères ennemis. Exemple fotsiny omeko anareo, guerre ny Ukraine sy any Russie io, juste notion kely fotsiny. Samy mahalala daholo tsika mpanara-baovao maneran-tany fa tsy adin'ny Poutine sy Zelensky mihitsy io. Zelensky, c'est un acteur. Iza iza tsy mahatadidy hoe Zelensky anie mpanao film no nalain'ny zalahy tandrefana natao président, ary aza adino fa nisy film nataon'i Zelensky fony izy acteur, président de la République d'Ukraine. Donc c'est un clown. Iza ny marionnette ao ambadika? Ny occidentaux. Donc guerre ny Ukraine io, c'est la guerre des occidentaux contre Poutine. De ohatr'izay koa ny zava-misy am'izao. Mba tsy hiseho antsika olombe ray aman-dreny, tsika ve de hanala-baraka tena, ny ray olombe be hozatsy, ny ray PRRM mpiandry. Il faut pas donner une mauvaise image devant les gens. Mais on utilise nos petits sous-lieutenants. Mandefa fandefa pic. Paf! Mandeha ny influenceur sasany. Paf! Mandefa ny leader d'opinion sasany. Paf! Mamoaka ny Gen Z. Paf! Mamoaka ny ACDU. Paf! Mamoaka ny Fernand Cello. Paf! Mamoaka ny sasany. Tak, tak, tak. De manao mijery ping-pong eto tsika. Pa, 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 pa. Mais on sait bien qu'il y a quelque chose. Fa à un moment donné io quelque chose io tsy maintsy mipoaka. De hiteny nareo, ah tena mifankatia be reo. Oh rahalahiko, en politique il y a pas de frère. Kim Jong-un no vonoiny ny rahalahiny mba hiarovany fitondrana. Et il n'est pas le seul. Légende niorenan'i Rome, adin'ny Romulus sy Remus ho an'ny mahay tantara, nareo nanao droit. Légende hoa. Adin'ny Romulus sy Remus, frères jumeaux, mifankatia nefa lasa fratricide. Ny fratricide tompoko dia plus vieux que l'histoire du monde, tantaran'i Adama i Kaina sy Abela. Que tu sois frère na salaka sy lavim-body, miala tsiny amin'ilay fitenenana. À un moment donné, rehefa ny kibon'ny olona no andriamaniny, tu dois éliminer l'autre. C'est ça la règle en politique. Ah oui, misy ty tsy misy fampiatsaram-belatsihy. De zay ny tradition, légende, fa à vrai dire, Rome, tantaran'ny Rome le hoe cité éternelle. Mitambatra ny force any Roma de fraternité io, fa io koa avy eo nisy rivalité entre les généraux de Rome nampatitaka any Roma taty aoriana. Porofon'izany teo amin'ny firenentsika. Ho an'izay mpanaraka ny pejy mahatadidy tsara ty teniko ty. Za mantsy sao de lazainareo fa hoe mpaniry loza. Non, manao prédiction aho à partir ny atao hoe explanadum hozy izy happening amin'ny histoire. Ary avy eo tsy maintsy misy ny atao hoe explanans en latin, ny amin'ny paramètre mitranga rehefa avy eo. Tadidinareo. Ny teny an'ity aho ary mbola any izy hoe hiady reto olona reto rapitso satria miakatra ambony be ny ego-ny Rajoelina sy Ravatomanga. C'est ce qu'on a vécu, non? Mi-surfe daholo reo hoe Fanirisoa, hoe Gen Z, miala tsiny aminareo Gen Z. Mi-surfe tsika fa tsy possible nitranga tamin'ny 25 septembre raha tsy niady izy reo lahy. Il faut dire la vérité en face. Efa ntena tamin'izay fotoana zay hoe tsy zakany numéro un mihitsy, misy numéro deux aorinany. Satria matahotra le numéro un ty deux ty hiakatra. Ary le deux koa hoe rovina zany ho lasa numéro un. Ça, c'est humain. De mety akareo mifankatia be, misakafo any an-tranony anareo maraina, ataondreo rivo. Eny tompoko. Tsy manakana zany. Fa tsy maninona, azonareo ozonina, opaina o, maniry loza o, tsy maninona. Tadidio, manana archive ary ataoko YouTube ty dia hifankahita sika aorinao. Hoe kay tsy mavandy hoe rapasy io. Fa io moa miankina amin'ny maso ijerevanao ahy, ny henonao ahy. Tsy menatsiny ianao. Tohizatsika. Rencontre entre any Rajao sy Ravalo ary PRRM. Ha. Io indray zany paramètre ray tao Iavoloha. No hamafisina, pour ne pas dire hoe ny selena tany Ankaramalaza. De hoe mifanena par hasard tany Ankaramalaza izy ireo. Tsy hita moa fa samy kristianina ko atao ahoana moa. Tsy maintsy mba mamonjy toby kely. Mba mivavaka. Mais le hasard est un peu. Moi, je ne crois pas au hasard aloha e. Za raha manatombotsoa Jean-Luc. Comme disait Albert Einstein, Dieu ne joue pas au dé. Bon. De vao naka sary miaraka tany Ankaramalaza an'izay Ravalomanana sy PRRM, nanangambovona député Nicolas. Maimbo tim ty régime ty. Miala tsiny aminao député. Teninao zany. Fa maninona no mitabataba Nicolas? Qu'est-ce qui se passe, Nicolas? Parce que rehefa tsinjony zalahy oh, ohatrany tady hisy accord politique miainga any a. Nefa ry zalahy reo efa ils ont vendu la peau de l'ours. Tsika malala fa mipoitra avy aiza zany Nicolas zany. Tsika malala fa mipoitra avy aiza zany Petra Kotineny zany. Ka raha hisy fiaraha-mitatana rapitso, sanatria de sanatria zany hoy izy reo lahy. Maty anay. Ka efa tena nanao zay namadiana palitao tsy haiko 60 sa 30. Mahay nedy zany ka. Ah, normal. Monjeo ny haiko. De ino ny intervention ny pety iny? De eo am'izay mitsangana le VFM. Tena fiarovana ny fanavaozana ve ny tanjon'iny sa couverture? Raha ohatra ka tonga lay dinika ambony latabatra, sauve qui peut, samy mitady batterie aingana fiarovana fa ho ratsy ty. Sao de misy balle perdue mandehandeha any de hoe comme par hasard de éliminé ranona. Manao mercato indray, nangonina daholo, député indépendant e, député ex TGV, vovonana tsy haiko indray e. Avelatsika any eky iny. Ao koa ny concertation. Concertation. Zay hita fa tsy mandeha amin'ny laoniny fa amboamboarina fotsiny. Concertation des jeunes, na ny ministre ny jeunesse ara tsy nanatrika fa akana tany Egypte izy. Ao amin'ny fomba ahoana moa no hinoko hoe tena vraie concertation? Même le ministre de tutelle n'était pas présent. On se moque de qui là? J'ai rien contre le ministre. Fa ny fait. De avy eo nisy koaky am'izay tao anatin'izy, nanao fanambarana zay avy any Diana, zay avy any Sava, zay avy any Tuliara, mivoaka donc ty fanambara zay, de arakin'izao, arakin'izao, ambony ambany, nanao live ny JZ, nanao tsy fatapoko fatapevina. De zay moa teny hoe anareo moa na mandany fotoana amy raha ry zareo mampanao le concertation ara tsy miasa lohany izy, satria fantany fa tsy maintsy accord politique ny andro eo. Mialatsiny aminareo, vakio ny tantara, misy zany feuille de route zany tamin'ny fotoan'andro, fa rehefa tonga ny mele, natao zala papier hygiénique ny feuille de route. Concertation nareo ve? Taratasy soratany concertation de miomana fa any amy papier hygiénique io. Lany andro anareo nafarana ry, de on vous fait croire hoe tena mandeha mizotra makany amin'ny atao hoe fanavaozana tokoa. Mais attendez, tsy mifonctionne ohatr'izany ty tantara ty. Façade io aseho amin'ny olona hoe mandeha sur la bonne voie les concertations. Fa na inona na inona zavatra andeha eo, tsy maintsy miafara amina accord politique io, satria zay le tantara misy teto amintsika hatramin'izay. Saingy zareo tsy hiteny aminareo mihitsy hoe voatery tsika, fa tsy maintsy après coup izy zay vao tsy maintsy hiteny, satria sao de pour ne pas perdre la face, dia le communication zany tsy maintsy atao hoe ohatrany hoe victime zay, nefa mba teanao ihany fa tereny zay, nefa fantany hatramy voalohany fa tsy maintsy accord politique. Za zany teny aminareo Gen Z, lany andro amin'io nareo hoe hanao le organisation concertation nationale, tsisy andeha amin'ny lohany zany io. Tout se joue derrière le rideau, hein. De ho avy am'izay rehefa avy eo hoe remaniement na gouvernement, mody zay mitondra ka efa elaela kosa ianao teo fa mila remaniement, fa mafy be amin'ny vavan'ny zareo ny teny hoe hitsangana am'izay le gouvernement de coalition. Sarotra be ny tena satria ohatrany hoe traître izy, nefa tsy zay le ao ambony latabatra io. Moa communication ho avy dao le izy rehefa nodinihana tombotsoa ambonin'ny firenena, dia rehefa nivavaky zahay ka nandinika, dia tsapa fa ilaina ihany ny mandefitra, nefa fa fantany fa tsy maintsy zay le izy, tsy hoe fantany fa efa zay mihitsy le fitsipika loatra voalohany. Bonus fanampiny, mialatsiny aminao rahalahy ma monsieur Mahazaka Solofonantenaina, satria nataonao en public lay fanambaranao, de ho vakiko le izy fa intéressant be le izy. Maninona manonona ny anarany? Satria misy zavatra tiako hoe façade daholo ho any betsaka. Politologue russophone ny olona io, zany hoe tena reo zany le tena vrai russophone, fa tsy ohatran'ny sasany modimody russe, modimody mitondra moto de asiana drapeau de pi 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 russe, mody mitondra ankizy mandeha manao influenceur makany Russie, mody mitondra olona mpampandihy russe ery Mahamasina, mody asiana émission russe ao amin'ny RNM, de pour faire croire aux Russes nous sommes russophones. De zao ny teny Mahazaka Solofonantenaina, politologue russophone. Aloha azava ny resaka, vakiko araka ny asa ny sorany tao amin'ny murany compte-ny manokana. Mialatsiny aminao rahalahy, vakiko io satria nahatanao public, dia averiko eto satria mety tsy naheno nahita ny sasany. Hoy Mahazaka Solofonantenaina: zareo tamin'ny tonga teo amin'ny fitondrana, zany hoe ny régime am'izao zany, zareo teo amin'ny tonga teo amin'ny fitondrana fotsiny no nilavan'ny Rosianina sy nilazany fa miaraka amin'ny Rosianina. Zareo russophone no miteny eto fa tsy RJL, sao masy hoe nanao efa tsy fitiavana. Rehefa tonga teo amin'ny fananganana gouvernement tamin'izay, dia nadio ny rano nitana, hoy ny fitenenana. Fantatry ny Rosiana tsara hoe voafitaka izy, fantatry ny vahoaka nitolona koa hoe voafitaka izy ireo tamin'ny fanarahana teny an-kianja. Raha tena pro-russe tokoa, dia nanampy azy Afrique du Sud, Ethiopie, Emirates Arabes Unis, AES, Egypte, sy ny sisa, zany hoe ny BRICS zany, na de efa natao publicité be reo miaraka amin'ny BRICS tsika. Mifanohitra amin'izany anefa, hoy Mahazaka, no nisy aza, satria ny filohan'ny Afrique du Sud mihitsy. No nampiaka-peo sy tsy nitsitsy fitenenana. Tsy fatao ny fanaovana tohatra fiakarana firenena hafa, hoy Mazaka, mba hanamafisana fahefana aminy de gouvernement 100% pro-occidental io, fa mody aseho amintsika hoe russophone ry zareo. Je ferme les guillemets. Tsy teniko zany fa teny Mahazaka Solofo izy teo, Solofo na tenaina, politologue russophone. Fehiny, tsy hijanona ela. Zao zavatra hitantsika zao zany a, dia hoy aho hoe tout est façade. Hainareo zany façade zany? Ohatrany hoe misy tanàna anankiray zao, ohatra hoe mandeha eo amin'ny quartier ray anao, de ohatrany hoe sary zany, ohatrany hoe misy quartier, misy restaurant, ohatrany hoe misy olona, kanjo tsisy olona fa sary fotsiny a, dia hamitahana ny fijery. Misy quartier ohatrany aty aminay aty any Dinan zay, lasa daholo le population, de le hevitry le maire tao Dinan nanao hoe andao izy lokona ny arcade rehetra, de le effet an'le loko a, ohatra hoe misy olona ao anatin'le trano nefa ny rindrina fa misy sary. Zany atao hoe façade, tsy misy fa illusion mba hamitahana ny mpijery. Zay le zava-misy am'izao fotoana zao, fa ny tena vrai combat, ny vrai resaka any ambany latabatra, any ambadiky ny rideau. De isika le vahoaka malagasy mahonena, de ozy izy indramiko ny teniny Sareraka, de mitehaka aby aisanana, de mbola indrana koa ny tenin'ny Patrick Bruel, satria mahatsiaro voafitaka. De ozy Patrick Bruel: "Qui a le droit? Iza no manana zo anao an'izao anay? On m'avait dit: te pose pas trop de questions, tu sais, petit, c'est la vie qui t'apprend, qui te répond. À quoi ça sert de vouloir tout savoir? Regarde en l'air et vois ce que tu peux voir. On m'avait dit qu'il faut écouter son père. Ah, le mien a rien dit quand il s'est fait la paire. Maman m'a dit: t'es trop petit pour comprendre, et j'ai grandi avec une place à prendre. Qui a le droit, qui a le droit, qui a le droit de faire ça à un enfant qui croit vraiment ce que disent les grands?" Ajanoko eo. Iza fahefana avy aiza? Tsy azo atao ny mampanantena pokaty ny zaza. C'est un crime. Aleo tsy mampanantena toy izay mampanantena. Ary ny pire noho zany, façade le izy. Ka zao mila tenenina ny zavatra, il faut se le dire. Nampanantenana zavatra isika, fa ny réalité eo ambany masontsika. Ka na tianao na tsy tianao, any ambadika any ny fanoratana ny fitondrana ny Madagasikara dia entre les politiciens. Tsy te hanakivy atsika hoe inona fotsiny zany nandehanana teny Analakely. C'est pour rejouer les cartes. C'est pour rejouer les cartes ny nandehanana teny Analakely. C'est tout simplement ça. Zany hoe soloana indray ny acteur sy ny milalao karatra eo ambony latabatra. De tsy maintsy akorotana aloha ny latabatra, de misolo indray ny joueur, fa ny poker poker foana, ny karatra karatra foana, fa ny joueur misolo. C'est tout simplement ça. Donc afaka miteny zay tianao lazaina daholo tsika, tsy maninona, fa io ohatran'ny zazakely milalao any an-tokotany, mandeha ny récréation, milalao daholo, de mamoaka baolina, de milalao kanety, de manao vitsiliny vehivavy, de manao basy ino moa zany, manao western ny lehilahy, fa rehefa mitsoka ny sifflet, ampirimina amizay ny baolina, ampirimina ny kanety, ampirimina ny élastique, ampirimina ny basy, miditra any am-pianarana amizay. Efa eo mpitsoka sifflet zao ny sifflet. Concertation zany, fédéralisme zany, bla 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 zany, état unitaire zany, tsy any ambadiky ny rideau. Nefa ny mba ahafahana. Tsy hahatonga anao hijery any ambadika ao, dia tsy maintsy misy zavatra présentena aminao eto aloha. Ah, misy an'izao, misy an'izao, misy an'izao, dia zay. Ka izay mahatonga ny teny hoe mahavariana ihany ity firenentsika ity an. Tsy fantatra hoe ho aiza tsika ity, fa dia io aloha ny zava-misy e. Mirary soa antsika rehetra. Samia mahery an, dia sokafy tsara ny maso, aza mandeha amin'ny fihetseham-po iaho fa mandehana amin'ny saina. Samia tahin'Andriamanitra. Veloma tompoko. L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.